Hi! Mba hitomboan'ny vocabulaire anananao indray amin'ny teny anglisy dia hampianatra anao za lesona momba ny collocation miaraka amin'ny verbe take. Hazavaiko kely aminao hoe inona ny atao hoe collocation. Izy io dia teny mety hoe roa na mihoatra izay tsy maintsy miaraka foana zany ary tsy afaka misaraka zany rehefa te hiteny an'ilay hevitra tianao lazaina ianao. Possible izy io mety hoe verbe sy nom na ihany koa adjectif sy nom sy ny sisa zany. Fa androany isika dia hifantoka fotsiny amin'ny verbe to take miaraka amin'ny nom izany. Voalohany dia take a seat. Ny dikan'izay dia hoe mahazo toerana na mipetraka. Ohatra hoe "Please come in and take a seat. Please come in and take a seat." Izany hoe mandrosoa azafady dia mahazo toerana na hoe mipetrapetraha. Manaraka ny take a picture. Take a picture izany hoe maka sary. "Let's take a picture." Andao isika haka sary. Manaraka ny take a taxi na ihany koa hoe take a bus. Raha ovainao zao io hoe catch a taxi dia mety tsy hivoaka ilay zavatra tianao tenenina, fa ohatran'izay mihitsy ilay izy hoe take miaraka amin'ny taxi sy bus, rehefa ohatra ka te hiteny ianao hoe mandray bus na mandray taxi na ihany koa hoe maka bus, maka taxi. "I don't wanna be late, so I'll take a taxi." Tsy te ho tara aho dia andeha haka taxi aho zany. Manaraka ny take a break. Take a break, mety hoe avy nanao zavatra anankiray ianao dia maka aina kely na manao pause kely. Example: "I am feeling tired, so I need to take a break." Tena vizana be za dia tena mila maka aina kely, manao pause kely zany. Take time, arakaraka ilay zavatra tianao tenena ilay izy. Atao hoe jery ohatra hoe ahafahanao mahazo azy. Voalohany ny take time voalohany dia ohatran'ny hoe mila fotoana, izany hoe prendre du temps izay izy amin'ny teny frantsay. Example: "Learning new things takes time." Izany hoe ny fianarana zava-baovao anankiray dia mitaky fotoana, mila fotoana. Afaka ampiasaina ihany koa ny hoe take your time, eny e, mitovitovy amin'ilay teo ihany hoe prends ton temps, izany hoe ataovy milamina tsara. Example: "Don't rush, take your time." Aza mikoropaka fa ataovy milamina tsara. Manaraka ny take a shower na take a bath, izay midika hoe mandro na manao douche. Io afaka le take zao eto afaka soloina hoe have. Have a shower na have a bath. Example: "It's really hot. Can't wait to take a shower." Izany hoe tena mafana be izany andro izany, efa tsy androko mihitsy aho izay anaovana douche. Farany dia ny take a look. Ohatra miaraka aminy mba ahafahanao mahazo ny dikany: "Take a look at my new dress. It's beautiful, isn't it?" Izany hoe mba jereo kely, ohatran'ny hoe jereo kely vetivety, ohatrohatran'izay ilay izy. Mba jereo kely vetivety ange ity robiko ity e. Tena tsara be ilay izy. Sady izany, izay ny dika ilay zavatra noresahako teo. Afaka valianao hoe "so what?" Ilay nianarantsika hoe de maninona any sangisangy izay, fa izay no lesonantsika androany de mino aho fa hitombo indray vocabulaire anao amin'ny alalan'izay collocation izay de ianaro tsianjery de ampiaro amin'ny fomba rehetra afaka ampiaranao azy. Bye!